Fatorana, androany ianao te haneo zava-mahagaga amin'izay rehetra tonga eto, na eny fa na tsy ny tonga na ny tsy tonga eto aza, fa izay rehetra any an-tokantrano any, ka mba tsarovana eto ny anarany, dia ianao Jesosy hamaha izany fatorana izany. Efa nomena anay ny fahefana rehetra handresy ny hevitra alefan'ilay ratsy, hanitsaka na dia ny menarana sy ny maingoka aza, handroaka ny asan'ny devoly, Handroaka ny asan'ny maizina rehetra, hamotipotika ny tsangambato-tsampy rehetra, finoanoam-poana rehetra, sy ny filàn-dratsy rehetra ao anatinay. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay velona sy mahery avy any Nazareta, no ahazoana mandidy ny asan'ny devoly sy ny Satana, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana, hiala amin'izao vahoakan'Andriamanitra rehetra izao, n'aiza n'aiza toerana misy anareo, na inona na inona endri-pisehoanareo, devolin'ny fahantrana rehetra, devolin'ny fanangonena rehetra, Devoly sampy, finoanoam-poana rehetra, ravana tsy potehina amin'ny anaran'i Jesosy. Tsangambato-tsampy rehetra amin'izao tontolo izao, potehina sy ravana, arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Ilay velona sy mahery avy any Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Devoly mitondra ny aretina rehetra, devoly mikiky any anatin'ny fitoeram-bola rehetra ny mpanomponao any, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana intsony. Any avariny rehetra afo mahantra mandrakizay ny anjaranareo. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Ankehitriny mitodika ny aminao izay Jesosy. Hiantoraka aminao satria fantatray fa ny aminao no misy ny famonjena. Any aminao no misy ny fiadanam-po sy ny fiadanan-tsaina. Jesosy io. Tahaka an'ilay zanaka adala daholo izay. Efa niala teo anatrehan-dray. Efa nandeha tamin'ny filàn'izao tontolo izao. Fa androany kosa hitodika ka hiverina aminao Jesosy. Tahaka ny nitenenan'ilay zanaka nanao hoe andeha Dia hody eny amin'ny raiko, ary ilay raiko kosa raha nahita azy dia nihazakazaka namihina azy ka niteny hoe, Ity zanako ity, efa very fa hita indray, efa maty fa velona indray. Ankehitriny Jesosy, mitsotra ny tananao, mitsotra ny sandrinao mahery, mba hisakambina anay tsirairay avy, izay anie te hody ao aminao e, izay anie te hihazakazaka eo am-balanao e, fa saingy indrisy, ilay devoly mbola manakana anay, mbola mamingampingana anay tsy hahatongavanay any aminao. Jesosy ô, mitsotra anefa ankehitriny ny sandrinao, ilay sandrinao mahery, ilay tsy fohy fa mahavonjy, mitsotra mba hisakambina ny tsirairay avy izao. Indro ilay tanan'Andriamanitra velona, mitsotra mba hisakambina ireo tsirairay avy izay tonga eto amin'izao toerana izao. Mitsotra tsy hanelikelika anao, mitsotra tsy hikapoka anao. Fa hitsotraka hameno anao indray ianao satria tiany ianao. Miangavy anao androany, atsangano ny tananao, atsangano ny tananao dia manora teny eo anatrehan'i Jesosy hoe, Ty tany aho Raiko malala ô, raiso ny tanako. Isika rehetra hiara-hira hoe, Ty tany aho Raiko malala, raiso ny tanako. Raiso ny tanako Jesosy ô, tazony aminao. Eo ny voninahitra. Eo am-pelatananao ankehitriny, ilay Andriamanitra velona, ny fiainanay manontolo. Matoky izahay, mino izahay Jesosy, fa tsisy harombaka anay intsony eo am-pelatananao. Tsara mpiantoka izahay manana Anao, ary tsy hanan-tahotra satria eo ambanin'ny fahasoavanao. Misaotra Jesosy. Saraka eto izahay amin'izao takariva izao. Tanam-pitiavanao no ambomba anay. Sandrinao mahery isakambina anay. Ary izay rehetra rehetra izao samy hahita ny voninahitrao. Hahatsapa fa tsy mandao anay ianao. Tsy mahafoy anay. Misaotra Jesosy.